Magnano mbala tsara antsika jiaby. Akohondragnahary tombony tany ny tegnako Beriziky Bemamy Fandrama ary manolotro fankasitrahana ho anareo jiaby izay nagnotro, nankahery, nampitraka tamin'ny raha nandalo taminay fianakaviana ny fahalasan'i Trisha, les enfants izay vao naleviny tamin'ny omaly. Tsy voavalinay ny vitanareo raha tamin'ny voalohany jusque tamin'ny farany ny fiaretan-tory tsy niala nareo fa mandra-parain'ny andro. Mankasitraka Tsonganiko manokana ny ndrambavy izay nazahoana ny zanaka. Indrisy moa no mihetraketraka ny sasany lasa ny zanaka izay azo aty amin'ny faha 17 taona. Tsy tindry tsy foheziny fa akory atao. Isaorako eto ny ray aman-dreny jiaby izay nipoirana na ny côté-n'ny mamanazy. Fa indrindra indrindra ny la famille jiaby teto Antananarivo izay tsy niala za tamin'ny tamin'ny voalohany ka hatramin'ny farany. Tsy voavaliko aminareo iny ry ray aman-dreny aby. Ao ny promotion niara-nianatra, ao ny fikambanana maro magnery Madagasikara, ao koa ny mpagnano politiky. Ny solombavambahoaka, ianareo minisitra izay tonga nitsidika ny tokantrano nilavoan'ny loha, tsy voavaly jiaby ireny. Ho anareo ray aman-dreny avy any avaratra, ny avy ambanivolo, nagnano tsipepeky, tonga taty jiaby izy ireny ary mankasitraka. Tsy voavaly ry ray aman-dreny aby ny namana mpanakanto na avy any Diego na Diego Vilampo ato faritany Antsiranana na eran'i Madagasikara izay tonga tary be dia betsaka navy. Mankasitraka rahalahy aby fa tsy voavaly. Ho anareo any ampitan-dranomasina izay mitondra am-bavaka mandefa ny anjara birikinareo tonga taty amiko izy ireny ary mankasitraka mankatelina. Raha tsy tonga tany amintsika avaratra ny razana dia efa saika ho tany izy io fa nangataka ny ray aman-dreny noho ny fo feno ratra dia ny razana mantsy azo iadiva fa namela amindreo eto amin'ny reny ny zanakatsika mba akaikaiky ireo ka dia izay ny antony nagnanaovantsika izy teto Antananarivo tompoko sy tompoko vavy dia merci tena misaotra ary mankateligny tsy voavaly misaotra koa ny mpitondra fiangonana izay nitondra am-bavaka tamin'ny maly alohan'ny levegnana ho anareo izay nanody ny levegnana hatramin'ny farany ny fomba aminay mantsy azo atao ny mandevy ny zanaka Mankasitraka zalahy na dia tsy tany za fa tonga maro be nareo tsy voavaliko zay raha zay. Raha hiainga Antananarivo tsy hoe miala fa andeha hamonjy ny asa tompoko lahy sy tompoko vavy e. Antegna mbola managna ny ankiba, managna ny zanaka, managna ny devoir maventy eto ambony tany ka dia voatery na dia eo mbola maratra ny fo Tsy maintsy hanohy ny asa mampanakanto. Akory atao fa ny contrat n'olo maro izay efa voasonia mandritra ny mois de mai iny, mois de juin ary ka dia tsy maintsy handeha hamelon-tegna na dia tiagna ny hijanona aty Antananarivo fa efa aty à l'aéroport ny tegnako amin'izao fotoana izao hamonjy iregny asa jiaby napetraka regny ka dia misaotra betsaka anareo mitondra am-bavaka ho anareo jiaby jiaby izay mankahery Indrindra ny hafatra apetrako am maman Trisha dia mitrakà maman fa akory ataontsika anao niteraka fa ny aty ny baba dia mitrakà maman aza misosoka alahelo misaotra betsaka ho anareo jiaby izay nagnaraka ny video izay nataoko avy ety amin'ny aéroport Antananarivo ho any Diego misaotra tompokolahy misaotra tompokovavy. Fa ny hafatrako farany, mangataka ho amin'ny mpitondra fanjakana hampihatra ny lalàna manan-kery famaizana araka izay faratampony ho an'izay navanon-doza, n'iza n'iza, n'iza n'iza raha vao anagnana porofo mazava dia ataovy izay famaizana faratampony ho an'izay navanon-doza tamin'iny zanakanay iny. Averiko farany mangataka anareo mpanao famotorana, mpitondra fanjakana mahavita mba handray andraikitra. Ekeko fa mandray andraikitra nareo fa ampiharo aminy izay lalàna famaizana faratampony mahakasika ny zanakay Richard. Misaotra tompoko.